Antsom-piainana. Tantara mitohy, nosoratan'i Tsiresy Kely. Hovelomin'i Tapaporohana, Christophe Rabearimanana ary Faly. Miaraka amin'i Saholy Rakotonanahary, Sofaniry. Nandray feo, Hafatra Andrianarivo. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa, Tapaporohana. Tsiaro ô! Tsiaro a! A! Hay ve miantso ahy Neny e? Ie. Azafady fa variana be aho, ahoana izay ry Neny? Mba omeo rano ange aho e! Dia avia ny zanako mipetraka eto akaikin'i Neny. Ary aloha fa areniko eto am-pandriana aloha ianao e! Ao. Zay. Ary ity amin'izay ny ranon'i Neny. Ao fa ampisotroiko Neny e! Misaotra anaka. Ahoana hoy ny dokotera taminao? Tsy maintsy sitrana hono Neny ka. Izany? Aza manahy fa tsy ho ela tsika dia hiala ato amin'ny hopitaly. Izany ve anaka? Efa niteny an'izany tamiko tokoa aloha ry zareo e! Sady nanome toky mihitsy. Hitan'i Neny izany e! Ny dokotera aza efa mampanantena. Kanefa raha mba fantatrao mantsy ry Neny a! Eh! Telo andro sisa. Tsiaro a! Io indray ianao ilay varimbariana a! Fantatro ange anaka na tsy miteny amiko aza ianao e! An? Ny, ny inona fantatrao ry Neny? Ny hoe aiza indray izao ianao no hahita asa tselika anio ahitana vola hitsaboana ahy? Sa tsy izany e? Aza atao mampiasa saina anao re izany ry Neny a! Izay hahasalamanao aloha atao tsara fa izay izao no tena laharam-pahamehana amiko. Dia aiza indray izany izao Elkandra? Tena marary mila ho vaky mihitsy izany lohako izany ka. Oay, ramose, tsy maninona ve ianao? Tena azafady tompoko e! Fa tsy ampy an'lah ve io lalana malalaka be io ry letia hein? Tena miala tsiny re tompoko azafady fa tsy fanahy iniako iny e! Efa nandavo aina fa mbola vakian'lah koa reto verako reto hein! Zay vao avy novidiako lafo be! Mifona Vera mora roa se a! tranony ange ity io nopotehan'lah io e! Tena mifona re e! Mba samy tsy nijery lalana ihany ange tsika matoa nifandona e! Mbola zany ihany ny vavany letia. Soloin'lah daholo ireo verako novakian'lah reo. Tena aoka marina e! Aiza indray no hananako vola hanoloana an'ireo re ramose a! Tsy raharaiko an'izany fa tsy maintsy soloin'lah reo. Adalan'lah ny an'lako. Sa tian'lah ny. Ny maninona tompoko? Hoentiko any amin'ny polisy sao dia zao ka! Aa polisy? Tena mifona re ramose a! Mba ataovy izay marimaritra iraisana dia resaka vera ve no idirana Birao am polisy e! Hein! Ka tsy maintsy hitondra an'la any aho raha tsy soloan'la reo verako reo ka! Hein! Na omeo vola fotsiny aho hividianako indray dia zay e! Na omeo. Ka Inona e? ka za ange tompoko tena sahirana be zao e! Volan-tsakafo ary mila tsy ho hitako. Humm! Ohatran'ny vao may mety amiko elah zany an! Ka zao ary e! Ie. Fa mirapy ho an'lah ty a! Misaotra sahady ramose a! Ndao ary ho any anaty fiarako dia any tsika miresaka. Fa hanao inona any tsika tompoko? Aza be fanontaniana lesy. Angaha tsy vita eto? Fa ialahy tsy mazoto? Tsy maintsy hiroso amin'ilay noteneniko teo ihany mantsy raha izay no fitenin'lah a! Po, polisy ve? Ie! Ok rehefa ndao ary e! Hum, ka zao e. Ialahy ve mila vola e? Raha manakiana ny resaka eto mantsy ialahy dia sady tsy ampandoaviko an'ilay vidim-bera no mbola ahazo vola be ihany koa. Marina hoe? Misy ohatran'izany indray ve tompoko? Ary aza atao laza amin'ny tompoko izany aloha fa tsy mety amiko izany e. Aldo no anarako dia antsoy amin'izay fotsiny aho, azo? Faly mahafantatra anao aho. Ny ahy kosa Tsiaro. Fa hono aho e, azafady, manana asa atolotra angaha ianao? Tena misy tokoa ka! Sady tsy asa sarotra kanefa azahoana vola be ry zandry a! Teneno ary fa vonona aho e! Tsara tena tsara ka! Ka mialohan'ny hilazako an'ilay asa dia izao an! Ialahy io aloha ve efa manambady e? Mbola ka! Ah! Vao may tena tsara! Ary mahatazona tsiambaratelo tsara? Matokisa ianao Monsieur Aldo a! Hum! Fa hono hoa, inona moa izany ny asa fiveloman'la? Ohatran'ny bandy sahirana izany mantsy ny fijeriko an'la zoko. Ary toa tsy mamaly le ty fa toa lozan'la misento fotsiny e! Tsy manana asa raikitra aho tompoko fa miovaova arak'izay hita e! Hum! Mbola mipetraka amin'ny ray aman-dreny izany? Tsy manana ray intsony koa aho. Ny reniko indray any amin'ny hopitaly amin'izao tsika miresaka izao. Ah! Fa maninona ity ny reninao? Marary fo izy ry Monsieur Aldo a! Tena tsy misy ho rangotina intsony izay mianaka amin'izao fotoana izao satria efa amam-bolana izy no narary. Oh letia ry Tsiaro a! Fa aiza daholo ireo ray tampo amin'lah no tsy misy manampy izy ireo an? Za rery ihany ny zanany ka! Ny tena marina moa izany mianadahy izahay fa efa nanjavona ny anankiray e! Mety efa maty ary izy. Fa nanjavona ahoana ry ty fa tsy azoko izany tenenin'lah izany e! Aleo fa tantaraiko aminao tsotsotra ary e! Mandry izay no nipetraka taloha tamin'ny mbola fahavelon'ny raiko. Tadiditra be io raiko io, mampirafy, misotro toaka, alim-pody isan'andro, mahavita mamono an'i Neny mihitsy ary rehefa mamo. Humm, mampalahelo lesy izany ein, tohizo e. Indray andro anefa efa alina be izy vao niditra ny trano, sady mamo tampony izy tamin'izay ka mba niteny azy Neny. Daroka tsy nisy antra no nasetriny an'izany. Ka dia nenjehiny eran'ny trano Neny. Antsy ny nentiny teny an-tanany tamin'izay. Ka raha iny saika natsatoka ilay antsy iny izy no voafingotry ny seza ny tongony ka dia maty teo noho eo. Nitsatoka taminy ihany mantsy ilay antsy teny an-tanany. Niditra violon avy hatrany Neny taorianan'io. Ary niandry fitsarana. Humm, mampalahelo lesy izany. Dia iza no mitaiza anareo? Tany amin'izay dadatoanay izay izahay mianadahy no nipetraka. Dadatoanay avy amin'i Dada avy any Vatomandry ihany io. I Menja kely zandriko moa tamin'io mbola kely dia kely kanefa dia izaho no mpitaiza azy. Variana nilalao aho anefa indray andro izay ka teo no nisy nanararaotra. Ny hala-jaza koa tamin'izany mbola nanjaka be. Nisy nangalatra izany ny anabavin'lah? Ie, ary tsy hita popoka hatramin'izao. Izany rehetrarehetra izany no niainanay sy Neny ka nahatonga azy narary fo taty aoriana. Afaka nadiodio ihany mantsy izy rehefa avy notsaraina, saingy nanomboka nanimba azy tsikelikely io aretim-po io. Dia izao izy niditra hopitaly izao ve? Ie, nanapa-kevitra hifindra taty an-tanindrazana izy rehefa afa-nenina tamin'ny fitadiavana an'i Menjakely. Moa ireo havan'i Dada ihany koa nankahala azy daholo fa hoe izy hono no namono an'i Dada. Lalina ange Monsieur Aldo e! Fa ny tena nampihombo ny aretiny taty aoriana dia. Dia inona ry se? Ny ditrako. Isan'andro aho tsy maintsy manao zavatra mankarary ny fony foana. Leo an'ilay fahantranay koa angamba aho dia lasa nanaotao foana. Tena lasa rony atao hoe jiolahimboto rony mihitsy aho. Raha vao mba miteny ahy izy dia trerona sy hatezerana no avaliko azy. Tena nanenina Monsieur Aldo a! Saingy tsy misy azoko atao intsony moa. Fa ahoana lesy ry Tsiaro a! Hum? Misy ordonnance an'i Neny ao amiko ao ary tena lafo be daholo ilay fanafody e! Ny tena loza dia raha tsy mahazo an'ireo fanafody ireo aho anatin'ny telo andro, hoy ny dokotera, dia. Mety tsy ho namana intsony Neny. Kanefa raha ny vidin'ilay fanafody dia na hiasa herintaona ary aho tsy hahazo azy mihitsy. Izay karama kely amin'arivony ve no hanangonana aman'hetsiny? Tsy ho faty any ihany izay ho faty e! Humm. Lalina lesy izy izany. Humm fa zao e. Vahaolana tsara ho an'lah mihitsy izany ity asa ataontsika ity raha izany ka. Aleo aloha hifoka sôra kely dia hazavako amin'lah avy eo. Mihaino anao aho tompoko. Mila finiavana avy amin'lah anefa aloha izy ity an. Ny plan rehetra mantsy efa vitako fa ny olona hanampy ahy sisa no mbola tadiaviko. Nisy bandy ihany niara-niasa tamiko taloha fa ssss bandy tsy alehany dia nitsofoko any e. F'inona le izy ry Monsieur Aldo fa tsy azoko mihitsy izany a! Hanafika mpanankarena iray eto amin'ny ville lesy ry bainina a! An! Ahoana tsara? Ary inona no mahataitra an'lah amin'izany e? Sady jereo fa tsembo-dratsy be tampoka teo leity! Fa angaha moa ialahy io tsy avy naditra ndraika? Ny bandy maditra ange lty ka tsy be sentiment ohatran'lah zao e! Tsy hoe izany fa tsy nampoiziko fotsiny ilay izy. Aa! Tena mampatahotra indray izany ka! Tena marina izany raha ho vitako a! Fa ialahy ve tsy mila vola indray a! Ny raim-pimaso ange dia azon'lah izany fanafody izany e! Ary ny raim-pimaso koa dia hiova amin'ny fiainan'lah! Occasion milay lesy io ry bainina kararaoty a! Ireny olona tafita ireny ary sao dia heverin'lah fa tafitafita fahatany doly! Ka ka tsy izany anefa. Izao an! Mbola misy zavatra ataoko fa omeo ahy fotsiny ny laharana azahoana an'lah dia antsoiko elah rahampitso. Dia diniho tsara e. Ty ny telephone-ko dia adikao ny numéro an'lah. Ao ary e. Ary toa mangovitra ange ny tanan'le ty zany e. Zavatra efa maty paika lesy no ataontsika fa aza manala a. Ok. Dia ity aloha misy iray alina ariary aloha fa anaovan'lah an'izay ilain'lah azy any. Tena misaotra indrindra tompoko. Tsy misy fisaorana fa aleo aloha misaraka amin'izay tsika e. Rahampitso izany e. Veloma ary ianao e. Ok lesy e. Mbola matory angaha Neny? Hitako ange ny nidiranao teo anaka e. Reo aloha Miharena dia ity ny sakafonao e. Sady nataoko amin'ilay tian'i Neny mihitsy izy ity a! Izany ve? Inona izany? Io, io. Ao aloha esorina ity lamba ity dia aleo atao eto. Ndry! Fa taiza ianao no nahita vola nividianana an'ireto sakafo ireto? Ireto ve ry Tsiaro tsy lafo be a! Hum! Fa angaha tsy tian'i Neny? Hum! Tsy hoe tsy tiako fa gaga fotsiny aho. Tsy ho fantatrao na oviana na oviana izany ry Neny a! Aza omena tsiny aho fa tsy maintsy hanonitra ny tsy vitako taminao hatramin'izay aho. Indrindra amin'izao andro kely sisa hivelomanao izao. Hiezaka ary vonona ny hizaka an'izay ho vokany mba hanavotana ny ainao. Eny fa na dia hiafara hatramin'ny aiko aza izany. Vonona ny hiara-hiasa amin'i Monsieur Aldo na dia tsy sitrako aza izany. Allô? Allô, Tsiaro ve io? Izy indrindra tompoko. Fa iza kay io azafady e? I Aldo ihany lesy e. Anontany hevitra elah tamin'ilay resatsika omaly an. Ahoana, vonona ve elah? Efa nandinika tokoa aho Monsieur Aldo a! Ary vonona tanteraka na dia. Ee, aza asiana fanahiana be lesy fa ny miara-miasa amiko izany tsy misy atahorana. Ka zao an, tsara aloha tsika mihaona mihitsy zao dia zao fa misy vaovao tonga koa ato amiko ato. Ary mety anio ihany dia firoso amin'ny asa tsika mitsamy. Ka aiza ary ny fotoana e? Aleo lesy tonga dia aty an-trano fa tsy tsara intsony ny miresaka eny an-kalamanjana manomboka izao an. Tongava ialahy eo amin'ilay niresahantsika omaly iny fa alaiko ny fiara eo. Ok ary e! Handamina ny programako vetivety amin'ny eny fotsiny aho dia lasa. Hum. Ahoana izany no ataontsika Deba? Aza maika aloha ialahy ry Tsiaro a! Ka zavatra tsy mora ange ilay ataontsika e! Za ary izao efa nandainga tamin'i Neny hoe miasa alina anio dia tsy afaka miandry azy. Ilay mpiambina marary eo akaikiny ao no mba niangaviako hijerijery azy eo. Mafy ange izany Monsieur Aldo e! Eny e, fa miaritra kely lesy ry bainina dia tafa a! Aa, sady eo aloha asiana dombera kely any na izany ary e! Za efa niala tamin'io mafanafana io ka! Ny vita ary efa tena nanenenako e! Aleo angamba any amin'ny jus ihany aho raha mety a! Mba atao dirisika kely lesy fa inona ary ity e! Mbola misy an'le tena mampiakatra centime ka ary ity ray foky anah! Ka tsy zava-mahadomelina mahery vaika ve ity Monsieur Aldo a! Aa! Tena aoka marina e! Ka tsy hahavita ny asa tsy ange lah raha tsy mifoka an'ity e! Vitako foana izay atao ankoatra ny mamono olona ka! Iny kosa aloha tena tsy ifanarahantsika. Aza matahotra elah fa tsy asiantsika vono olona raha izany e! Tsy tiako Monsieur Aldo raha hoe ny ain'i Neny no avotako kanefa hanala ain'olon-kafa indray. Hum, marina aloha izany e! Elah moa izany tsy mety handray an'ireto ka dia reveko seul eto ny ako. Hum, ka zao daholo ary ny mission an'lah ka henoy tsara ahy e! Mihaino anao aho tompoko. Manao paozina mpangataka elah dia mankany amin'ilay trano. Tena paozy faran'izay ratsy izany. Dia zao daholo ny ataon'lah any. Zay zany anaka fa lasa a! Tandremo tsara ny tranontsika dia araho maso tsara koa ireo mpanampy sy mpiambina ao ireo fa sao dia manao tandrevaka eo ireo rehefa tsy eto aho. Eny ry papa a! Dia ny coco ako sao adinonao a! Afaka ampitso moa papa ilay hiverina? Ee, tsy ho adinoko akory iny ka! Bisous ny zanako. Mouah! Hendry tsara a! Hum, bisous papa! Dia tsara mandroso tsara miverina. Lasa iny papa fa aleo hiditra amin'izay. An? Ary taiza ny nipoiranao teo? Mba mba mangataka re tompoko fa noana dia noana e. Dray koa ty paoziny e. Fofona tsy fofona. Ny tanany sy ny tongony mangovitra daholo. Ny akanjo rovitra sy maloto be. Sao dia olona adala ary ity. Mitady tsy ho hay intsony izay maha olona azy. Mba, mba, mba omeo re mademoiselle. Mba vonjeo fa tsy mahita haniko hohanina e. Marary aho ary efa telo andro izay no tsy nisakafo. Ndry, toa ohatran'ny mampalahelo ahy ity izy. Mademoiselle ô. Efa mangosohoso kely ery. Andraso ary aho fa hijery izay azoko atao anao e. Vetivety an. Eny re. Ity ary ny sakafo kely voaomako e. Dia ity misy rano ihany koa. Tena misaotra anao mademoiselle marina. Ndry, tena mifatrafatra mihitsy izy mihinana an'ilay sakafo. Fa hono aho raha tsy mahadiso? Ahoana izay? Aiza ianao mipetraka dia aiza daholo koa ny havanao? Fa angaha izy ireo tsy mba mikarakara anao? Tsy manan-kavana tompoko a. Tsy manana toerana hipetrahana ihany koa. Ndry, fa angaha misy olona ohatr'izany koa? Oay, tena ho avy ity orana ity. Ramose a! Fa toa mitomany tampoka teo ianao. Fa misy inona? Sady mitomany aho no mandany an'ireto sakafo ireto. Tsy manana, tsy maninona rehefa miferotra aina sahady fotsiny aho e. Ho avy indray mantsy ny fahoriana, fahorianay tsy manan-kialofana raha vao mirotsaka ny orana. Izany ve? Nefa izy ity toa tena ho avy mihitsy ko. Dia ho aiza izany ianao izao? Ee, dia tsy haiko e. Aty amin'izay aloha ny vilianao e. Misaotra indrindra dia ho tahian'Andriamanitra anie ianao. Ah! Izay aho vao mba nahazo aina kely na dia torovan'ny harerahana aza. Hum, tsy misy fisaorana ka. Hono hoa? Iza moa ny anaranao? Mamy tompoko. Fa handeha amin'izay angamba aloha fa tena efa hirotsaka ity orana ity e. Oudry, dia ho aiza hoa izany ianao? Hijery toerana izay azo ialofana eny re aho. Sa. Sa ahoana hoy ianao? Sao dia mba azoko atao ny mialoka ao aminareo ao na dia hoe ao ambany lavarangana ihany aza e? Humm, tena sarotra be izany ry Mamy a! Izao ange tsika vao mifankahita e! Eny ary re e! Misaotra anao tamin'ilay sakafo fa andeha amin'izay angamba. Veloma mademoiselle. Andraso aloha ry Mamy a! Aa, fa ahoana? Tsy tezitra amiko ianao? Inona moa no tokony hahatezitra ahy ka? Tranonareo ange io e! Zay fa lasa ary e! Andraso aloha e! Fa mbola misy inona ihany re mademoiselle o! Hum, ty. Ty misy vola kely ataonao vatsy amin'izay alehanao any. Misaotra indrindra re mademoiselle. Tsy misy fisaorana re fa andehana amin'izay ary e! Nirotsaka be sahady ilay orana teo. Marina mafy tsy efa ianjadiany any izay Mamy. Eh, tena mampalahelo kely izy. Andray ity lozako moa izany. Tsy mba niantra azy akory aho. Tsy mba nanaiky ny fiangaviany akory. Aa, tena aleo tazaniko avy eto an-davarangana eto mihitsy sao dia mbola eny amin'ny manodidina eny ihany izy ka. Oay, ka tsy izy tokoa ve ry mitapefy ambody hazo ry? Humm, tena izy io. Aleo vonjeko eny rangahy dia hoentiko eto an-trano aloha. Akahilo aho dia lasa izao. Mamy, hay ve ianao mbola teto e? Avia dia andao any an-trano. Ah, hay ianao? Aleo aho eto ry mademoiselle. Andao re fa inona ary ity? Harary eo ange ianao e! Eh eh, efa mahavita ahy ity hazo ity na dia tsy tena maharo tanteraka ary e. Ndehana vonjeo ny tranobe anareo. Humm tsy mety amiko ny mijery anao kotsy eto e! Ao, ao elofako amin'ity elo ity dia ndao tsika ho any an-trano. Fa tsy mampaninona anao ve nefa aloha ny hampandroso ahy? Dia tsy mampaninona ny olona ao aminareo koa? Andao re fa za sy ny mpiasa ihany no ao a! Ndao ary e! Humm, aleo ampanaovina douche ary aloha ianao, dia rehefa avy mandro ianao an, dia mba soloina daholo ireny akanjonao ireny. Izay! Ka tsy misy afa-tsy ireto ange aty amiko mademoiselle e! Reto e! Efa misy nomaniko ho anao reto, sady mafana tsara. Dia mbola misaotra hatrany hatrany re mademoiselle tsara fanahy be a! Humm, tsy misy isaorana zany hoa ry Mamy a! Dia aza atao mademoiselle zany tsony koa ka! Salohy ny anarako fa tsy zany. Eny ary re ry Salohy a! Mba zay ahay! Dia saika adinoko hoa, ity efitra mifanila amin-dRasendra mpanampy ity no atorianao. Misy manatitra sakafo aho avy eo. Zay aloha fa tafandria mandry e! Mbola be devoir atao be mantsy an! Rahampitso maraina miresaka tsara. Tena tsy hitako intsony re izay teny isaorana anao a! Zay aloha e! Lasa aho! Efa iny koa raha sendra ny oranao ny douche. Eny ary dia soava-mandry salohy a! Manofisa mamy e! Tsara fanahy zany ratovovavy kely a! Sady tsara tarehy! Tena mitady ho tia azy aho. Tena tsy fantany mihitsy izany izao ity olona tafiditra ato an-tranony ity hoe jiolahy, jiolahy handroba. Mifona sahady aky ry Salohy ah. Hay tsara tarehy be ohatran'ny ity mamy ity rehefa madio. Humm, ohatran'ny hafahafa aminy izany foko izany ka. Tsapako hoe manintona be izany izy. Tsia, za koa ohatran'ny olona adala. Olona vao androany hita dia efa hum. Aleo hatory fa ny ampitso mahita azy. Mino aho f'efa matory daholo kosa izay ry Saloa sy ry Rasendra e. Aleo antsoina amin'izay hoe se Aldo dia atomboko ity tantara ity. Aiza moa ilay finday keliko? Hum. Ity eto ka. Allô? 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 Zay ve lesy ialahy vao miantso a? Hum. Ka manahoana ny asan'lah ao? Mandeha araka ny drafitra daholo aloha hatreto a! Miomàna amin'izay ianao f'efa hiroso amin'ny dingana manaraka indray aho izao. Tena tsara be! Bravo lesy a! Afaka 15 minitra dia tonga any. Aleo vohaina moramora ny varavarana. Avy hatrany dia izy roalahy mpiambina no asiana voalohany. Mihodina samy manana ny lalany mantsy izy mitsam amin'izao ora izao raha araky ny plan napetrak'i Monsieur Aldo. Humm. Ity aloha ny anankiray e. Avy dia velesiko amin'ity hazo be ity ity. Toa tsy mahatsikaritra akory ity izy ka. Zay. Tsy hay na maty na torana. Aleo jerena indray ny anankiray. Iny fa tsy manam-po ninoninona akory. Aleo hitapy fiko eto amin'ity maizimaizina ity dia avy dia asiako rehefa mandalo. Zany koa ary ny elah e! Tsy haiko koa aloha na maty na torana, ary aleo fatorana tsy an'efitra atsy amin'izay ireo dia tapenana ny vavany sao dia mahatsiaro tena eo. Andao ry zalahy, andao! Aleo tapenana ny vavany. Zay! Tsy afaka intsony ireo e. Raha sendra indray izao. Mody hitaraina eto am-baravarana eto aho hoe marary dia tsy maintsy hivoaka ao iny. Aleo amboarina tsara ny fika. Ay! Ay! Maty aho fa vonjeo e! Ay! Marary ahy e! Ah! Io fa mampirehitra jiro. Miomàna ary tsy ary fa kely sisa. Efa mamoha varavarana. Aza miala a! Tonga kely aloha. En Espagne, tout est de l'art. Et le football ne fait pas exception. La Ligue, un championnat riche de stars qui pratiquent le football le plus séduisant de la planète. Les dribbles et gestes techniques réalisés par ces artistes sont une véritable chorégraphie footballistique. À partir de la saison 2020-2021, Star Times vous offre tous les 380 matchs de la Liga avec les commentaires en français. Soyez donc prêts, car la Liga arrive chez vous. Star Times Sport, au-delà de la passion. Magazay Vrai Prix vaovao, mivarotra entana tena mora. Magazay Vrai Prix vaovao Ambatomena, hanamora ny fiainantsika mpanjifa. Vrai Prix vaovao, magazay izay te hahazo tombony. Magasin Vrai Prix. Eo ampitan'ny Naza, manakaiky ny lalana midina avy any amin'ny Ambassade de France ao Ambatomena. Boost Vitality. Za aloha rehefa somary reradreraka hitako hoe ohatran'ny tsy tena mahazo aina tsara ireny dia aleoko Vitality Boost. Na ihany koa ohatran'ny hoe tsy ampy torimaso dia tonga dia Vitality Boost. Hitanao na dia ohatran'ny hoe hitondra taobilina amin'ny alina koa zany hanao laval e. Vitality Boost. Io aloha rehefa hitanao hoe tsy ampy tsy ampy tosika kely izay ianao tonga dia asio Vitality Boost. Tonga dia Vitality a. Boost Vitality. Mampatanjaka, mampahery, mampavitribitrika. Boost. Dia mitondra ny fiarahana eto amin'ny 88 teboka valo. Ho anao, ho anao ihany, ho anao hatrany. Kolo FM, la radio active. Zay, torana koa ty. Alefa torana miaraka amin'izy roalahy ao koa ty. Zay. Aleo vohaina amin'izay ny vavahady f'efa ho tonga izay Monsieur Aldo. Mandroso ianao tompoko. Aza manany any lesy a. Ka manahoana izy ato? Mino aho fa mandeha tsara daholo hatreto matoa efa ialahy mihitsy no mamoa vavahady ahy a. Tahaky ny inona patron a? Miaraka amiko nge lesy hoa tsy misy ahiana izany e. Efa tsara petraka daholo ny antsika vao tanterahana. Ka zao an. Haka an'le tena harena be amin'izay tsika izao ka andao ary hiakatra any ambony amin'izay fa ela. Ndao ary ko! Ao amin'le zanany vavy aloha ny voalohany vao ny fanalahidy. Lasa ary tsika. Dia izao an! Elah mandehandeha eraky ny lalantsara hanaitra azy fa za kosa miandry eto am-baravarany. Zay an! Ok. Ka tian-dry ve ry zanako ity toerana itondrako an-dry ity? Tena tiako tokoa ry papa a! Hay! Ny rivotra madio, ny lalana mangingina mahafinaritra, ny hazo tena ohatran'ny hoe niniana nampitoviana mihitsy ny haavony. Lafatra ry papa a! Izany ve? Haiko mihitsy fa ankafizin-dry ny toerana tahaka izao anaka a! Izay no antony nitondrako an-dry taty, amin'izao tsingerin-taona nahaterahan-dry izao. Tena misaotra ry papa a! Fa hono hoa, aiza moa izany izao tsika vao mijanona? Aa, efa tsy aloha kely atsy ka. Manala an'io fidinana io aloha tsika dia tonga. Eny tokoa, ary tena midina be mihitsy izany an! Papa! Tandremo! Oay marina! Tena ohatran'ny mikatso anie ity sary ity izany anaka e! Ohatran'ny mikatso ity! Tevana be io aloha io fa tandremo! Hay tena tsy voavily intsony ity ry salohy e! Papa! Tena mifarina any anaty tanàna izy sy ny fiara. Izaho kosa natosiny tamin'ny tongony dia tafavoaka. Papa! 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 Oay! Tena nofy. Nanonofy aho. Soa ihany fa nofy. Maty noho ny fitiavany ahy hono papa. Henjana izany raha nofy ratsy iny. Ary ohatran'ny misy mandengy ihany an-dalan-tsaran'izany e. Sa mbola manonofy ihany aho? Aa ka! Tena olona izany. Dia iza anefa? Raha sendra ve? Hanao inona aty amin'izao ora izao? Andraso hoe e! Firy marina moa izao? Oay! Tena efa ny folo ora alina kay! Dia iza loatra ary izany manao sangy ratsy izany e? Samy mpiambina? Hum, aleo hojereko mihitsy aloha ka. Nefa sao dia olon-dratsy tafiditra ny trano? Hum, raha misy an'izany ve tsy efa nanaitra izy roalahy e? Aleo hojereko mihitsy aloha fa tsy mazava izao ka. Tonga dia mihemotra mademoiselle a. Ah! Basy mitohaka amin'ny kiboko. Andriamanitra ô! Mihemotra hoa dia miverena miditra ao an-trano. Ary aza mikasa ny antso vonjeo fa tonga dia vita. Eny tompoko. Ka zao ry mademoiselle a. Eny tompoko. Mba tsy hahatonga hanao herisetra aminao dia valio daholo fotsiny ny fanontaniako ary ataovy izay hampanaoviko anao. Fa inona no tadiavinareo tompoko? Ratsy ihany aloha tsika zao ry Salohy a! An! Fa toa fantatrao ny anarako? Eh, tsy dia ilaina loatra izany fanontaniana izany fa zao e, voalohany indrindra, aiza daholo no misy an'ireo caméra de surveillance ato aloha? Dia atoroy daholo fa raha toa ka misy hafa any dia efa hainao ny tohiny. Dia raha tsy hanoro aho dia ahoana ka? Ah! Ary ohatran'ny mitady tsy hifanaraka sady ange tsika izany e! Iza moa no hifanaraka aminareo mpandroba tranon'olona? Zany ary! Hay hay! Maty aho! Hay! Mbola ho lavalava ihany izy ity ry Salohy a! Ah, fanoro Ka raha re zay aho ianao e! dia manaiky mora foana aloha. Hay! Tsarovy fa mety hanaraka hatramin'ny ainao raha toy izao sahady no ataonao a! Ah, fatoriko re ah! Fatoriko! Ka zao ry Mamy a! Ahoana izay ry Deba? An? Mamy? Eny e, i Mamy io. Le mamy nampatorianao tato an-tranonareo vao teo. An? Tsy nampoiziko marina. Ka tsy voatery hampoizinao daholo koa nge ny zavatra rehetra ry Saoloy e! Tahaka ny tsy nanampoizanao fa ny dadanao no namono ny dadako. Ary haka ny anjarako ny anton-diako eto, mazava? Maninona tsara hoe e? Fa iza ianao e? Dia ny dadako ahoana no namono ny dadanao? Tsy ho azonao mihitsy izany e! Ny hany fantatrao hatramin'izay dia mianoka ato anaty harem-be kanefa avy amin'ny alahelon'olona daholo ireo. Aa! Tsy mpanao an'izany ny raiko fa mandainga ianao. E! Tsy raharahako na iny ianao na tsy iny fa ny anton-diako dia haka ny ahy ary hanatanteraka ny valifatiko. Aa! Valifaty? Ary toa matahotra be ry Tony a! Ka tsy fantatro tsinona izay lazainao ko. Ah, zao lesy ry Mamy e. Mbola hiresaka kely za sy ty sipa ity de mandehana aloha jereo daholo ny caméra niteneniny teo. Alaivo daholo de eto aty. Haingana lah fa mandeha nge fotoana e. Ok Deba, vetivety ah. Hum, lasa iny lery ka izao. Ao amin'ny fatorako ny tananao mba hampilamina tsara ny resatsika. Aa, aa, tsy hanaiky mora an'izany eto aho. Maninona tsara? Aza terena aho ary mademoiselle a. Ataovy izay ataonao e, miandry aho. Apoay koa ny basinao dia ataovy eto amin'ny lohako mihitsy. Aza maika fa mbola ho amin'izany tsika avy eo e. Saingy mbola tsy afaka manao an'izany aloha izao fa mbola be dia be ny ilana anao. Iny indray aloha ny tosy basy. Ay! Papa! Marary aho. Tsy misy papa papa handozanao izany ety fa tanana aloha fadorana ao. Maty ny lohako ay. Ny lehilahy tsy vanona. Ay! Ay ny lohako. Mandeha rà be ny lohako. Ianao mazandoha ka. Tsy aleonao tonga dia nanaiky fa tsy nanohatra. Izao ianao sady voafatotra ihany kanefa dia naratra fahatany. Fa inona no tena tadiavinao e, ha? Veloo ve marenina sa impiry hazavaina aminao vao azonao e? Haka ny anjaran'ny dadako nalain'ny dadanao aho dia hanatanteraka ny valifaty tamin'ny namono ny dadako. Izany hoe hovonoinao izany izy? Tamatave izy izao ka tsy azoko vonoina e! Sady tsy izy ihany koa no tiako hovonoina fa. Fa iza? Ianao e! Za ve? Ianao tokoa! Azoko atao tsara ny mamono ny dadanao saingy tsy hahatsapa fangirifiriana ela izy raha tonga dia hovonoiko. Ka noho izany dia ianao izany vavy tokana aloha no alefako voalohany. Amin'izay izy mantsy mahatsapa an'izany hirifiry izany tsara. Mazava? Tsy vanona ianao e! Tsy mataho-tody! Izaho no tsy vanona sa ny rainao? Hein? Tsy misy zava-pantatro izany fa ianao aloha izao no hitako. Aza matahotra ianao fa afaka iray volana eo any am-pasana ihany nareo mianaka ry anona a! Reto daholo ilay izy ry Deba a! Tsy misy adino lahy a! Efa reny daholo raha ilay nolazainao teo ka! Dry, ary toa maratra be ny lohany. Aa, manginy lahy fa tonga dia daholo fotsiny ireny. Dia andao tsika hiroso amin'ny dingana manaraka indray. Hum, ka zao ry Salohy a. Aiza daholo ny lakile an'efitry ny dadanao? Ka e ary izany izy hoe an'i dadako fa tsy ako. Aiza no ahitako an'izany? Salohy a! Inona e? Averiko indray mandeha indray ihany ny fanontaniako a. Aiza misy ny lakile an'i dadanao? Ka averiko ihany koa fa tsy hitako aho aminao. Eny eny ity! Ah, oh, Deba, Deba. Maty ahy ny lohako. Ah, le lohany efa naratra be ange iny mbola nasianao iny e. Aza be santimaka eo koa lahy fa tsy maintsy atao an'izao raha mbola mafy loha. Ka ahoana? Hiteny tena sa tsy hiteny e, hein? Ataovy izay ataonareo e! Sady efa tsy maintsy ho faty ihany koa aho izany na hiteny na tsy hiteny. Ary toa mbola mahay vava ihany. Mbola mitady indray nga? Tonga dia vonoy mihitsy rangahy ty a! Mitady ahy mihitsy ity sipa kely ity izany ray ara-tantara! Fa maninona tazomin'lah koa ny tanako e? Aoka aloha izay Deba. Jereo ange ny lohany f'efa maratra be e! Raha sanatria ka maty eo dia foana avokoa ny ezaka nataontsika. Manatanteraka an'izay ampanaoviko no asan'ny lahy ry mamy fa tsy hibaiko ahy. Noho izany dia avelao moramora ny tanako raha tsy iharan'ny hatezerako koa lahy. Ny haka ny vola ange no tanjontsika e! Ka rehefa hita ve fa mitady hivoana isika dia mbola hojereko fotsiny ihany e! Mafana be loatra ny fonao ka mitady tsy hahafantatra izay tokony hatao. Ok re, marina izany kozan'lah zany. Saingy raha tsy boridina angaha izy hanaiky e? Andao aloha ianao somary ampakana rivotra kely dia maka fitoniana e. Izay angamba no mety. Za kosa no hanohy ny fanerena azy eto avy eo. Arahako lesy ny hevitr'ialahy ry. Aleo hivoaka kely mihitsy aloha sao dia ho fatiko eo tokoa ka ho votsotra eto ny harem-be. Tsy vanona koa ianao ry Mamy a! Mpamitaka! Dia ataonao inona eto koa izany aho izao? Tsy mba ho n'inon'inona aminao ary Saloha raha raha toa ka mamaly atsotra ianao a! Tsy mpamono olona aho akory fa aza matahotra. Izao ve no ataonareo ka tsy mpamono olona nareo? Eny e! Aleo ary atao an'izay fa tsy maninona e! Fa zao, aiza le lakile? Mba lazao moa ry Salohy a! Tsy tiako ny hahita anao mbola haratra mafy noho izao raha tafaverina eo indray iny kanefa tsy mbola mahazo valiny. Ny tena marina ry mamy dia tsy mametraka lakile amiko izany papa rehefa mandeha. Ho entiny manaraka azy foana any ilay izy. Izany ve no tena marina? Izay no marina ka! Izay antony no tsy haiko. Ohatran'ny zavatr'olona personnel rehetra ihany angamba. Humm, dia aiza indray ara ny toerana misy vy ngeza be ato e? An? Fa ataonao inona? Tsy maintsy hovakianay ireo rehefa tsy misy lakile e! Ao mantsy ny harena tena tadiavinay. Andray! Dia tena hoe tsy maintsy izany ve? Ie, sady izany efa tamin'izany deba fa teneno haingana, haingana ianao. Tena tsy mahita hoa za fa any anaty lakavy any ambany any angamba no mety misy. Misaotra anao ary fa hitsena azy ao an-dalantsara aho aloha. Deba, efa ao tsara? Nanaona ny Ntaolo izy? Nanoro ihany ve e? Ho avy indray manko aho raha mbola mafy vava ihany kala an'i Niky. Ie, efa niteny izy ka. Hay, hiteny ihany moa ka miandry voniko. Dia aiza hono? Andraso eo fa handeha haka azy mihitsy aho io izao ka. Dry, fa angaha ity tsy eo aminy e? Any an-toeran-kafa fa aleo alaiko vetivety e. Ok ary e. Ndreto ary le fanalahidy e. Dry, vehivavy ity mananihany ahy an! Vy lava sy maritoa be nge reto atolotra. Dada ndray ny lakile deba a! Tsy maintsy ireto ny vahaolana. Oltia, dia nino an'izany ve ialahy? Mora ampiesonina mihitsy lety. Andraso anaovako azy. Ah, aoka marina e! Tena marina izany raha ny fanazavany teo. Eh, tsy mandray an'izany ianao ry kala a! Aleo hijerevako azy. An, papa. Zao e, raiso ity antso ity ataovy toy ny tsy misy ninininona ato, mazava? Eny tompoko. Tandremo ange fa tonga dia hainao ny tohiny an, ity ary. Allô? Allô, salama tsara ve ny zanako? Salama tsara ary papa a. Hay. Hum, ary papa manao ahoana? Fa misy inona miantso amin'ny andro alina be? Aa, aza taitaitra aloha anaka fa tsy misy inona akory e. Hiteny aminao fotsiny aho hoe ho tonga any afaka ora roa eo aho. Fa ahoana ry papa a? Nga tsy salama sa misy inona niverina tampotampoka ohatr'izany? Maty tampoka ny renin'ilay sekretera jeneraly saika hampivory anay rahampitso dia tsy afaka indray izy. Any ambanivohitra mantsy no misy an'ilay fahavoazana fa tsy ao Tamatave dia tsy maintsy niainga ny hariva teo ihany izy. Izany ve? Dia maninona nareo no tsy niandry maraina? Aa, saika hiandry maraina tokoa izay saingy niangavy ahy ilay mpiara-miasa amiko dia nanainga teo ihany izay. Mba te hanatrika ny soutenance an-janany rahampitso manko hono izy rehefa tsy raikitra ihany ilay fivoriana e! Ka na dia izany aza ve dia mandeha amin'ny andro alina toy izao? Ny tany ange izao efa tsy milamina e! Aa, tsy misy maninona izany eo anaka fa ianao koa izany! Efa afaka any Moramanga izay izao. Ka ampomandry zalahy mpiambina hamoa vavahady avy eo e! Sao dia gaga mantsy ry zalahy hoe iza ireo tonga ireo. Eny ariko, ary raha tsy mankaty an-trano mihitsy aloha e! Fa ianao ve anaka adala? Ho aiza indray ary aho no tsy hamonjy any an-tokantranoko e? Ka. Aa, aza be fanahiana hoa ry zanako a! Aza be fanahiana loatra ohatr'izany. Hanatitra an'ilay mpiara-miasa any Ambanidia fotsiny aho aloha dia izay vao mody any. Eny ary e! Dia mitandremo papa a! Eny hoa! Ary fa maninona aloha ny feonao no ohatry ny hafahafa izany e? Aa, tsy maninona ka! Taitra tamin'ny torimaso fotsiny aho dia ohatran'ny mbola miraikidraikitra ny lelako. Izay ary aloha fa rehefa avy eo e! Aza adinoina ny miteny an-dry zalahy hoa a! Ok papa a! Fa nga mbola hiandry azy tsika e? Tratra eto ihany ange e! Vao maika lesy mety amiko izany a! Sady mba ho fitsorohantsika ny fahatairan'ny manodidina amin'ity vy be noentin'lah ty ihany koa. Alaivo re ze alainareo a! Za vonona raha tsy maintsy hamono ihany nareo fa za izy. Mbola ho avy izany fa za maika aloha ry mademoiselle a! Eo masony mihitsy no hamonoako anao, ka rehefa lasa ianao a dia ampanarahako ihany koa izy. Andray! Maninona tsara hoe deba? Ho vonoina ve? Eny lesy a! Ary ialahy koa a! Mangina ny azon'lah atao manomboka eto. Manaraka an'izay lazaiko mazava. Toa mitady hivadika ange ianao izany e! Hitan'lah tsara ity basy ity. Any amin'ny lohan'lah any koa ny balan'ity no manavatsava raha ohatra ialahy ka mianatra ny be famaliana eo. Ataovy fotsiny izay ampanaoviko an'lah dia izay. Mazava? Eny ary e! Ao fa ataoko daholo. N'inon'inona mitranga eto izany dia tsy maintsy miatrika ialahy ry Tsiaro a! Efa natomboko ity dia tsy maintsy faranana. Andray ry Salohy e! Dia tsy maintsy ho vonoin'ilay tsy vanona io tokoa ve ianao e? Ianao ilay Salohy tovovavy tsotra sady mahafatifaty kely. Ka zao lesy e! Tsy maintsy soloina ny akanjon'ilay mpiambina ao ny akanjontsika mitsam zao. Fa ahoana? Sy mba alefaso lavitra ary ty ny saina a! Hay marina moa tsy maintsy tsika zany no hamoa vavahady an'le rainy rehefa avy eo a! Satria ny mpiambina efa nifatoran'lah koa, sa efa vonoin'lah mihitsy? Vao mainka mantsy tsara izany ko! Tsy mamono olona izany a! Fa mety efa mahatsiaro marina ange ry zalahy ka mety hanahirana ny haka ny fitafiana e! Fa nitondra fampatoriana lesy dia ampisotroina an'ity aloha ry zareo a! Ary mademoiselle Salohy? Tapenantsika tsara fotsiny ny vavany fa tsy maka izany io e! Ny tanany sy tongony io efa mifatotra rahateo. Ahoana hanaovako azy? Ao e! Inona ihany ny eteny e! Zay! Ary aza dia mikofokofoka eo fa lasa vetivety aloha izay mitsamy. Nareo ry mamy e! Hum! Mety tsara amin'lah kosa izao ilay akanjon-dry zalahy izao. Sady mbola tsy nahatsiaro tena foana kay ry lerony. Mafy loatra kosa angamba ny nanaovan'lah azy ity ko. Fa aiza tokoa aloha ilay fanafody fampatoriana nentinao e? Hay marina moa mbola tsy hitan'lah? Ie. Ty lesy a! Ary toa, toa antsy. Ee? Antsy maranitra be. Ty lesy ny fampatoriana mandrakizay a! Enelisany! Oay! Andriamanitro o! Tonga dia nitsondrominy intelo teo amin'ny fony daholo izy mirahalahy. Dia raha sendra koa, loza inona re ity hitako ity e! Hitan'lah fa natory daholo izy ireo ary tsy hifoha intsony. Ry! Ary toa mangovitra ilay ity. Ka, ka, Tsy nampoizin'lah ve? Mila vonoina lesy ny fahavalo mba tsy ho fatiny a! Ka reo ange tsy. Hum. Aza be kafara eo lah fa ndao amin'izay hiakatra. Efa akaiky koa izay Monsieur Radany. Oay, tena papa io miantso io. Amin'ny fomba ahoana anefa no andraisako azy? Ny vavako mitapina, ny tongotra aman-tanako mifatotra eto am-pitoerana eto. Hum, aleo rangahy hanandrana hikisaka moramora aloha dia atao fotsiny izay handraisana azy. Na dia tsy afaka hiteny aho fa mba fahatarana fotsiny hoe misy zavatra hafahafa ato. Efa akaiky aho ka. Mafy ndry ry salohy a. Efa kely sisa. Oay, eh, marina moa etsy amin'ny zoron-trano etsy misy an'ilay vy maranitra iny. Matetika io no mahavoa ahy rehefa mijery fitaratra. Aleo rangahy ho eny fa ilay antso koa ary ity efa tapaka ko. Rehefa diliriko ela amin'io ve ity tady ity tsy ho tapaka eo ihany? Lasa ndry ry salohy a. Zay, tonga eto aho. Mafy akia, efa miha mandeha ihany izy izany. Kely sisa e. Andriamanitra ô, tena efa samy miakatra ny tohatra izany ry zareo. Tratra eto ihany ndry. Mafy akia, mafy. Tena izany ry zareo f'efa manakaiky ny varavarana. Aiza ny olona ô? Ao ve ô? Ah, ary nankaiza? Inona ity? Kay! Ay! Ay! Maty aho atoko. Tsy naninona ve ianao Deba? Tena volesy ny atoko a. Dia iny lesy aloha enjeo fa tsy ilaozan'lah midaraka eo fotsiny a. Le ty haingan'lah fa lasa iny. Tena tsy voatsara iny fa mbola le tany manenjika rehetra any. Aiza ny andosirana? Maty aho fa tratra eto ihany. Haingan'lah fa ze vehivavy koa ve dia tsy azon'lah e. Aza azoko ao aloha tena e. Ary aiza ary ity lalako ity izany? Oay, tena diso lalana aho. Hay lasa aty akaikin'ny lakozia indray fa tsy tany amin'ny fivoahana. Tapitra eto anefa ity lalantsara ity. Dia ho aiza izany aho? Ah, hitako ny hevitra. Ary, ah, ah, naka izy teo. Naka izy teo Deba. Toa tsy hita izay nalehany. Niditra ao amin'iry efitra aloha iry izy. Fa jamba koa ve le ty e? Tena efa zana ry zareo. Tena tratry ndry ry salohy a. Ary ny findaiko moa aiza? Shh! Hay tavela ary kay. Ndry kay o. Maty ndry. Hay hitany ny nitsofohako tato. Ao lesy tonga de diro fa inona mampisalasala an'lah eo a! Aleo vahana moramora fa sao dia tratran'ny tsy mahalehilahy eto ko. Ao rangaha lah mahako azy fa le ty koa tena rain-ketaka. Ary toa tsy misy ninininona akory ato. Eny tokoa. Fa nankaiza? Nefa anie lesy ka tena niditra tato mihitsy ny fahitako azy teo e. Ah, tsy maintsy ato ihany izay fa savon daholo ireny entana efa adoboka ireny haingana lah. Tena korontana be koa nge ato izany e. Tonga dia mivoary mademoiselle Saloura ato a! Coucou! Dia sanatria ve ka ho hitany ato an? Manga. Mademoiselle Salohy ô! Aleo aloha hiafina tsara ato ambadik'ity latabatra ity ihany aloha ka. Savoa tsara daholo lesy ny ao ambadik'ireny latabatra ireny haingana lah! Eny re Deba, amin'ity iray ity sisa no tsy nojereko e. Loza fa tamy maketo amiko mihitsy izy. Ato izany sisa. Ah, io fa hitany aho. Maty aho anio. Ao ve ity e? Ava eto lesy raha ao anaovako azy fa tsy ilaozan'lah mondramondra fotsiny eo a. Jereo mamy tsara aho. Tena tsy misy ato a. Tena mety voa mafy koa angamba ny atoko ao dia niova hatramin'ny fijerinao teo ko. Tena niditra tato mihitsy nge ity no nahitako azy teo e. Ka aiza ato ary e? Ndao tadiavina any ivelany any fa sao dia lasa lavitra eo iny ko. Mety ny masoko koa izany no namorona fa ndao haingana ary e. Misaotra an'Andriamanitra fa lasa ireny. Mamy. Notoniny tsara fotsiny aho dia lasa izy. Mahagaga an! She. Ary aleo amin'izay koa hivoaka ato dia hitady hevitra hialana ato faran'izay haingana e. Oay, loza fa hay misy an'ity boîte ity teto ambony teto. Andraso aloha ity a. Ary ohatran'ny nisy zavatra latsaka tato amin'ny efitra tato a! Tena izy izany! Tena tsy naheno an'izany aho aloha. Lalodalovana koa ny sofiny lety. Haingana lahy andao hiverenana fa ao ihany izany izy. Tena izany ry zareo fa miverina. Tsy afa-miala intsony ndry ry Salohy a! Hay ve tato ihany ianao rahavako? Avia fa aza mangovitra be. Mifona re tompoko ô. Fa tsy haninona indrindra aho e. Mifona re Ndao ah. mamonjy ny efitrano ndry fa any tsika no hilalao. Zay tsika dia tafafairana ato amin'ny fonenandriko. Ao lesy ry Tsiaro a. Fatoro ny tanany fa ny tongony kosa aloha avelao amin'izao e. Ok Deba. Ok a. Fa alohan'ny hahafatesanao dia izao a. Aleo aloha ampahafantariko anao aloha izany atao hoe tena tsy mino fiainana izany. Tsy azoko. Tsy voatery ho azonao daholo kosa ange e. Esory daholo lesy ireny akanjony ireny eny an-kodiny ireny ry Tsiaro a. Fa ho ataontsika inona izy? Esory ny akanjony dia izay. Milalao kely aloha izay roa. Lalao mahafinaritra be nge e! Sady mbola tsy tany mihitsy raha ny fijeriko an'ity sipa kely ity a! Tsy mety kosa izany marina e! Afaka milalao aminy koa ialahy rehefa vita ny anay ka! Sao dia izay no mampalahelo an'lah eo! Aza manahy fa za ndray tsy mba ratsy saina izany ô! Ka tsy izany anefa. Fa hoe ialahy ve no atao aloha? Ak raha tsy mitapy ako. Ny mpitarika lesy mpitarika hatrany a! Tsy mandefitra ndray kosa aloha raha izany ry Tsiaro a! Aleo hilamina moa e! Aza terena ny amin'izany izy. Havan-drenilahy moa sa havan-drainilahy hein? Areo esory any akanjony fa ela izany! Sao dia lahy indray no hanamparako ny hatezerako. Oaka reto a! Eny ary e! Mifona e! Tena tafahoatra loatra izao ka! Salohy, dia ho sanatria ve? Tsy vanona ianao e! Lehilahy tsy vanona! Hanody anao sy ny taranakao zaho! Aza omena an'izany lesy fa rediredin'ny maty an-drano izany a! Ty ny antso tonga dia rovito amin'ity! Aoka ry reto a! An! Ary ahoana ity volo kely amin'ny tratranao ity? Ze volo any koa dia hitan'le ty anontaniana. Mesora amin'izay lahy ty hoe mandehana mivoaka any fa sao tsy mahataty mijery anay eo e! Eny ary e! Ary aza mihetsika amin'izay fa hiara-lova be tsika a! Aleo aloha hanatona le amin'izay. Ao. Ataovy tena hoe Iny tsara fa milay iny e! Aza manantona akory ianao a! Aza manantona aho ianao! Miesora! Aza hivika toy izao moa akia chérie a! Aza terena toy izao aho! Mbay hoa ianao! Vonjeo e! Fa tsy maintsy mametraka fahatsiarovana kely akia vao mifandao a! Miesora hoa ianao fa aza betaina toy izao aho! Vérité! Ary toa miditra sady ialahy! Mbola tsy nahavita ninininona akory ange zay e! Mahandrasa lesy ny toron'lah! Deba, misy fiara mijanona ao ivelan'ny vavahady ao. Ah, fiaran'iza ity? Sao dia sanatria ka polisy? Tsy haiko a! Andao lesy ho jerena aloha. Sao dia mba efa rapapany koa mantsy. Aleo fatorana indray ity aloha. Mbola tsy miakanjo ange izy io e! Hay tokoa moa. Ampanaovy azy ireo akanjo hafa miantona ireo. Mba ela koa lesy lisany zany vao mamova vadika sa tsy nampilaza melosa aloha i? Aa mety resy tory koa angamba izy e. Ary toa tsy miteny nareo mirahalahy fa manao be manaiky fotsiny e. Ambony ny tanana ary Monsieur Radany fa basy efa vonona ny hamono anao ty raha vao ratsy fihetsika eo anao a! Ah fa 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 izy nareo e! Mbola fantatrao ihany izay fa andao aloha hiakatra any ambony dia any no miresaka. Ah ay! Ary andao mandroso ao aloha fa maika izay. Ah! Milay be ianao. Inona ny tsiambaratelo? Vao maraina aho dia tsy misaraka amin'ny Ciptadent, ny dentifrice misy fluor sy vitamine mahasalama ny nify. Ciptadent. Sady manitra ery ny vavanao. Ciptadent. Ny borosy nify malefaka nefa mateza, tena mety amin'ny nifinao mihitsy. Ciptadent. Hitako ny maha potika ny fitsikinao. Hay borosy nify sy dentifrice Ciptadent no ampiasainao. Ciptadent. Ciptadent. Dia mitondra ny fiarahana eto amin'ny 88 teboka valo. Ho anao, ho anao ihany, ho anao hatrany. Kolo FM, la radio active. Tonga dia eto amin'ny efitrao izay fa ela e. Ka ka tsy misy n'inon'inona ny ao tompoko e. Tsisy n'inon'inona ao. Aza misahirana mandainga amiko ianao Monsieur Radany a! Ah, tena marina izany ka. Aza manao izay mahatezitra ahy ianao a. Efa aty manoloana antsika ity ny efitrao ka vahao malaky. Eny ary e. Tonga ato amin'ny paradisa aloha tsika izao a. Ary eo koa aloha fatorana fa sao dia mamely tampoka eo a. Fa inona anefa no tena tediavinareo e? Aza maika ianao e. Ndana lesy ry Tsiaro alaivo mankaty ilay anjely kely ao ambadika ao a. Ok Deba. Aty ary izy e. Ndray, ny zanako marina. Papa! Oay, ary toa maratra be ny lohanao. Ka zao Radany e, melohan'ny tsy hanaovako zavatra hafa, aiza misy ny coffre anao? Aa, tsy mametraka vola ato an-trano aho tompoko ô. Vaiza e! Aza misahirana mandainga amiko aho ianao. Tena marina izany tompoko ô. Hainao ahoana ka? Ah! Tena tsy fantatrao tokoa Radany Merina Jean Jacques a! Fa, fa, fa taiza no nahafantaranao ny anarako? Dia iza ianao e? Ary efa namidy ve izao ilay volamena tany Belafo sa? Fa iza mihitsy ary ianao ity e? Hay, izay ny blem anao. Aleo esoriko ity hoditra artifisialy manarina ny tarehako ity. Zao, fantatrao ve? Aa, ary toa. Ary toa Rasamy? Tsy izy ny tity fa ny zanany e! Rasamy izany efa maty novonoan'lah noho ny fitiavan-tenan'lah. Fa, fa ahoana izao ry se a? Mino aho fa efa fantatr'ialahy ny anton-diako e! Na tsy hijery azy ialahy. Ah, tena mifona aho ry se a! Inona tsara? Mifona? Mifona aho. Tsy avy hatrany ny valiny ry Monsieur Radany a! Raha hampitsangana ny dadako efa maty any am-pasana ny fonanao dia nekeko ihany saingy. Fa nisy inona ry Papa a? Olon-tsy vanona ny dadanao ry Salohy a! An? Tia tena, mpamono olona. Papa, marina ve izany? Maninona no tsy valianao ny zanakao rangahy ity fa ilaozanao mitanondrika fotsiny eo a? Eny anaka. An? Tsy nahavita an'izany ianao ry Papa a! Tsy mpamono olona izany ianao. Henoy ara fa izao no marina e! Kanefa alohan'ny hitantarako azy dia mifona aminao sahady aho an! Eh, 20 taona lasa izay. Mpiara-miasa no sady mpinamana be ahy sy ny rain'io tovolahy io. Mpanao aferam-bolamena sy fanondranan'olona mankany ivelany no tena asanay tamin'izany. Nisy fotoana nipoaka be ny aferanay ka nandray vola be zay. Aty amiko moa ny vola no nalefan'le patron voalohany ka za ndray no mizara azy avy eo rehefa tonga. Humm, dia rehefa tonga ny fotoana andraisana ny vola dia mody nasain'ilay ary hisotrosotro tato an-tranon'lah Rabainina, kinanjo. Tetika efa nomanina ny ahy tamin'io. Rasamy moa somary adala ataoko izay ihany ka. Mora tamiko ny nanao ny fikasan-dratsiko e. Hum, mamy tampony ny rabainina ka mody tsy naterin'ny lahy nody raha tsy efa maizina ny andro. Noentiko lavitra ny tanàna anefa izy ka tany namonoako azy. Nosemporiko tamin'ny akanjo nanaovany ihany ka navalako rano ny fatiny rehefa tsy niaina intsony. Hum, dia elah irery sisa nigalabona tamin'ilay vola be ka nanangana an'lah orinasa lehibe teto an-drenivohitra. Tena tsy vanona mihitsy elah ty. Nahavita an'lah an'ity trano be ty ihany koa taty aoriana. Eh, diso tamin-drainy se aho e. Hum, nialan'lah avy hatrany anefa io asa ratsin'lah io rehefa nanankarena lah ka mody lasa mpivavaka be no sady mpanampy ny mantra. Hum, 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 fetsy elah Radany a. Eny fa na ty zanak'ialahy ty ara dia efa voafitak'ialahy tanteraka. Efa nanenina ary se a. Hay ve ka nisy an'izany fa nanafina zavatra be dia be tamiko ity Aldo ity e! Tsy misy raraiko an'izany fa zany aloha ny fahamboany! Ay! Kay! Maty ary se! Ay! Ohatrinona ny tadiavin'i se fa omeko e! Omeko Alaivo daholo. ary aloha ilay vola fa maika handeha zay e! Ao fa vanona ny fatoranao. Misaotra anaka. Fa tandremo kosa anefa mitady hanao zavatra hafahafa eo fa avy hatrany dia vita a! Matokia se aho fa tsy hanao n'inon'inona ka. Ah, reny, reny ny volanao. Angamba hitan'i se tsara fa reny daholo ny tao teo a! Ary tena betsaka tokoa izy ireto a! Ah, io lesy ry Mamy tonga dia ampirimo tsara. Eto aty ary e. Misaotra Monsieur Ratany e. Voaray tsara mihitsy ireto. Ary mbola mihoatra lavitra ny tokony ho anjaran-dRabainina ireto saingy. Saingy tsy hahasakana ny fikasan-dratsinao hamono anay ve? Andao amin'izay ry Monsieur Aldo andeha fa mandeha ny fotoana e. Ny vola tadiavintsika ireto efa azo daholo. Marina izany lesy ry zandry kely e! Fa mialohan'ny handehanantsika dia veloma aloha ianao ry Sally a! Tandremo anaka fa hitifitra anao izy a! Tandremo! Papa! Papa! Andry e! Velonareo ny dadako! Ahoana koa ary ity landritra ity? Tsy mbola anjarany izao kanefa dia mitsoraka teny amin-janany lery, tena mitapitra. Olona tsy vanona ianao. Tsy misy manaiky an'izao eto. Fa hitsangana ho aiza ity e? Aza manantona ahy fa alefa koa a! Alefaso izay alefanao e! Tifiro aho. Tady ianao ka dia iny ary tatazo. Ela loatra koa izay teto. Kay! Ohatray! Ah, zara io asian'lah. Any amin'ny rindrina izao ilay bala no fatratra fa tsy any amin'ilay nikeleko teo. Aoka izay Monsieur Aldo a! Aza vonoina izy f'efa vita izay ny valifatinao e! Efa io lavo amin'ny tany io ny dadany. Fa te hanaraka azy koa rahalahy an! Sady tsy misy ilako an'lah intsony koa ny eto ka aleo ialahy vitaina amin'izay! Hay ve e! Kanefa dia tsy misy manaiky ho vonoinao izany eto a! Aleo feheziko amin'izao izy variana mitatatata izao ty! Inona ity? Hay! Ary toa tsy voa. Ary toa mianatra ny mamely tampoka ity izany. Nefa dia nandalo fotsiny le kibay be a! Zany koa niarany avy aty ka Hay! Hay! Voa indray ny lohako. Maty aho mamy a! Iny ary ny anao fa tsy vehivavy kely tsy manan-tsiny eo no vonoinao eo e! Tsy mankaiza izany ry lery e! Iny indray tatazo ny totohondry be zato kilao iny ah! Maty aho tarehiko. Mbola aiza ny azo an'lah? Tsy hiodina hatramin'ny lohako izy izany. Taoko mahita elah androany. Tsisy misy manaiky resy izany eto e! Taoko mahita elah. Ity indray ary ny avy aty amiko e! Tsy mankaiza izany e! Ty misy kibay ry mamy a! Iny tatazo! Sss! Misaotra ry Salohy a! Iny ary ny kively be eny an-tampon-dohanao dia matoria amin'izay e! Ah! Iny fatorana. Sa maty e? Aa! Avelao eo fa andao vonjena aloha ny dadanao e! Eny tokoa! Papa! Papa hoa! Andriamanitra ô! Tena maratra be manandrify amin'ny tratrany. Sa, Salohy a! Papa! Mifona, fo. Fona anaka. Hum, zavatra efa lasa izany papa a. Salohy a. Tsy maty izany ny reninao fa tsy fantatro fotsiny. An? Tsy zanako ihany koa ianao fa anisan'ireo zaza saika naondranay sy Rasamy tamin'izany. Maninona tsara hoe e? Kely sisa anaka ny andro ivelomako ka tsy maintsy teneniko anao ny marina rehetra. Tsy niteraka fa momba. Papa? Ary izay no antony nisarahan'ny vadiko tamiko. Araka ny efa notantaraiko teo anefa dia mpanondrana olona tany ivelany no asako tamin'izany, niaraka tamin'i Rasamy. Ankizy teo amin'ny folo teo no naondranay indray andro ka anisan'ireo ianao. Rehefa nojeren'ilay vazaha daholo anefa nareo dia tsy nety ny anao. Satria mbola kely loatra hono. Hum cher papa. Noentinay niverina ianao ka narianay tany alavidavitra ny tanàna. Tsy haiko anefa izay nahazo ahy fa lasa nalahelo tampoka anao aho rehefa lasa lavidavitra. Noho izaho momba angamba. Rehefa nisaraka izaho sy Rasamy dia niverina naka anao aho ka noentiko tany an-trano ianao. Noho ny fahatahorako fa sao dia avoakan-dRasamy ny tsiambarateloko dia novonoiko izy ny ampitson'iny. Ianao kosa notezaiko toy ny zanako rehefa nilamina ny zavatra rehetra. Notiaviko tamin'ny foko ary toy ny zanako ianao. Toy ny zanako mihitsy ny fiheverako anao. Dia iza izany no tena ray aman-dreniko ry papa? Tsy fantatro anaka fa tany Vatomandry ianao no nalainay. Tany ianao no nalain'ny mpangalatra fa izahay mpanondrana fotsiny. Maninona tsara a! F'inona no mahataitra anao amin'izany? Tsy, tsy misy inona ka. Tena tsy isalasalana intsony fa tena zandriko izany Salohy. Andriamanitra ô, inona ary ity? Efa kely sisa izany aiko izany anaka fa mba mangataka famelana aminao aho alohan'ny handehanako. Aza miteny an'izany re ry papa a! Mila hoentina amin'ny hopitaly izao dia izao ianao. Dadako foana ianao. Tsia anaka fa famelà keloka angatahako aminao izao dia fa marefo aho izany eh. Papa a, mamela anao amin'ny foko manontolo aho. Dia andao amin'izay ianao hoentina hamonjy hopitaly ka. Misaotra anaka, efa soratako aminao daholo ireo fa fa fananantsika ireo ka. Ao anaty va vata manga ao taratasy rehetra izay fa ve veloma za Papa! Papa! Maty papa. Tsy mitempo intsony ny fony. Tsy rariny e! Ok izay ry Salohy a. Tsy namantsika intsony izy fa mahereza. Nareo daholo no nahatonga an'izao. Tandremo ianao fa Monsieur Aldo iny miaraka amin'ny antso maranitra be iny. Mamy! Mamy! Teo amin'ny lakibo koa Mamy. Mihevitra fa maty mantsy nareo a! Taritiko milefy ity fa mbola mitady hamonjy an'i Mamy ihany. Tsy maintsy hanenjika mantsy io. Hay, azo kay nitodika teto akaikin'ny varavarana teo ity basy ity. Aleo tonga dia ampiasaiko ity. Ary atao inona ny basy iny an? Io ny tampon-dohako tonga dia tifiro. Ie, dia veloma ary amin'ny mandrakizay e! Aiza zao ze maty io hum? Tsy misy bala tsony ao e! Raha zay no tianao fantatra ry salohy a! Bala roa nataoko ho anao sy ny rainao ihany ny tao, mazava? Tena tsy Tsy misy azo atao nefa f'efa maratra be izy an! Aleo entina mandositra ity e! Ary handositra ho aiza? Tsy misy miala izany eto! Aleo taritiko hidina aty ambany mihitsy ity. Mijanona ianao a! Mijanona hoa! Io fa manaraka foana. Mafy ndry ry Salohy a! Efa akaiky ho tafavoaka ity. Midina ny tohatra sisa dia efa ao varavarana. Ho aiza eo nefo teny e? Ho aiza? Kely sisa dia tafiditra. Tena efa akaiky ity. Ay! Ay! Tena lavo aho. Ay! Maty aho tongotro marina. Tsy afaka mamindra intsony aho. Ny varavarana koa ity nefa mihidy mafy be. Iza koa no nanidy an'ity e? Hay tavela tety any tena. Ho aiza eo nefany e? Ho aiza? Tena tratra. Tsy misy azo andosirana intsony. Sady mbola eny amin'io koa kay ny antsy namono an'i Mamy teo. Veloma amin'izay koa ary any amin'ny dadanareo any e! Tena nenina aty. Tsy maty aho. Po polisy. Avy eo efa nisy polisy tafiditra tato e. Voatifitra ilay tsy fanina io. Misaotra an'Andriamanitra. Avotra ihany aho. Ary mbola tsy maty tsara kay izy ity. Alefa aty antso ity ihany koa no hamaranako ny aminao e. Namono ny dadako ianao dia tsy maintsy izaho ihany koa no handatsaka ny anao. Veloma any amin'ny mandrakizay e! Vita. Maty ity. Andriamanitra ô! Namono olona izany aho! Efa reto tamin'ireto ny polisy fa aleo hamonjy an'i Mamy haingana aloha e. Mamy a! Menja. Ny zandriko. Aza miteny be aloha fa ndao ianao entina hamonjy hopitaly e. Tsia ry zandry a. I Nentsika vonjena. Za na ho sitrana aza efa fonja no namako. Nentsika iza fa tsy azoko. Dia menja ahoana koa? Vao ny bokotra akanjoko dia jereo ny tratrako. Tsy tompon'ny tena intsony ary ve ity mamy ity ka mirediredy? Zandry, neny, menja hono. Fenina daholo ary izany. Hum, aleo jerena ihany izany tratra izany. Ah! Toa, toa misy volo mainty mitangorona mitovy amin'ny ahy mihitsy koa. Mamy a! Fa ahoana? Izany zokinao ry Mihenja a! Tsy aro ny tena anarako fa tsy izaho Mamy izany. Ny anao kosa Mihenja. Maninona? Hitako ihany ianao ry zandry na dia efa ety amoron'ny fahafatesana ny honantsika. Mistery amiko daholo izao zavatra izao, tena marina e! Mbola kely loatra ianao tamin'izay ka tsy nahatadidy n'inon'inona intsony e! Raha ny tena marina dia tarazo avy amin'ny dadantsika io volo io. Hatramin'ny mbola kely tsika no efa nisy azy io. Zandriko ianao ry Mihenja. Zandrinao? Ndehana vonjeo neny f'efa miady amin'ny fahafatesana koa izy any. Ary izay ny antony nanaovako an'izao asa ratsy izao. Mifona hono hoe tsy haro tamin'ny ditra vitany rehetra hatramin'izay. Ity ny ordonnance-ny dia karakarao tsara ny renintsika Razandry a. Ve, veloma ianareo mianaka. Vi, vita ny adiko tety. Andriakako, fifandrifian-javatra ary ve izao sa Tsiaro a! Ny anadahako, ka aloha henoina fidoboko ny fony. Tena mbola mitempo kely ity ka. Efa sahy ihany koa ny polisy fa miakatra mankaty indray. Tonga dia any amin'ny hopitaly sao dia izao. Neny, olombelona mifono hoditra izy ity sisa. Mahonena loatra mijery azy. Tsiaro a! Tsiaro o! Aiza ianao e? Malahelo anao Neny. Nankaiza ianao anako o? Efa ito ary Neny a! Iny kosa fa niratra ny masony ka. Fa iza ianao anaka? Aiza ny zanako? Efa eto aho Neny a! Tsiaro indray, mbola ho avy eo ihany izy rehefa vita ny zavatra ataony. Nanao ahoana anaka? Sa olon-tian'i Tsiaro ianao? Humm, zandrin'i Tsiaro aho ka! Zandriny ahoana ianao anaka? Tadidinao ve Menjakely fahiny? An? Ny zanako, tena menja ve ianao? An? Izy tokoa ity ry Neny a! Ilay menja kely very tany Vatomandry, 22 taona lasa izay. Tonga aho izao, ho eto akaikinareo foana amin'izay aho. Andray anaka, taiza foana izany ianao nandritra izay fotoana ela be izay? Dia ahoana no nahatonga anao eto akaikin'i Neny indray? Aa, sao dia mba mandainga ary ianao? Ok aloha izay ry Neny a! Aleo rehefa sitrana soamatsara ianao dia tantaraiko daholo ny zava-drehetra. Sady efa iny koa ny dokotera hitsabo anao fa aleo aloha hivoaka vetivety. Rehefa avy eo indray Neny a! Bisous izany neniko izany. Mouah! Andray ry Neny! Sambany vao nahita ny endrikao ve aho dia endrika lositry ny aretina ny vatanko. Fa ahoana e? Mitady tsy ho tantiko ny mahita ny takolakao efa lavaka be. Ny taolana efa miseho daholo. Ho mafy izao ka. Dada maty. Neny lazoan'ny aretina. Zoky miady amin'ny fahafatesana. Aleo aloha fafana ny ranomaso fa tia tamin'ny teo koa ilay dokotera nandray an'i Tsiaro. Nanahoana ny anadahiko dokotera? Tsy tana intsony hono ny ain'i Tsiaro. Andray re ranadahy e! Vao tsy ampy ora vitsy akory ve izao nifankafantarantsika dia efa lasa sahady koa ianao? Za sy Neny indray izany sisa. Veloma lesy a! Ataoko am-pitiavana daholo izay adidy tsy vitan'lah tamin'ny Neny rehetra. Misaotra tamin'ny vitan'lah. Neny, ahoana no fimiliazana azy amin'izao zavatra rehetra izao? Kanefa na tiana na tsy tiana dia tsy maintsy ambara azy izao. Dia. Aleo aloha fafana tsara ny ranomaso dia hiresaka amin'i Neny. Izy sisa mantsy no any mba harenako. Ka nanao ahoana Neny tato? Hum. Vao avy nitsindrona sy nihinam-panafody indray aho. Mba reko efa miha-misinda izany ny fanaintainako aloha e. Izany? Ie. Tsara izany rehefa misy fihatsarana ka. Matokisa Neny fa efa eto foana hikarakara anao. Rehefa sitrana soamatsara ianao an, dia hiara-tsambatra amin'izay tsika. Misaotra anaka a. Fa hono ho ahy e! Fa aiza ho ahy Tsiaro? Efa omaly hariva mantsy izy no niala teto hoe handeha hikarama saingy hatramin'izao mbola tsy tonga ihany. Ahoana re fomba hilazako azy e? Raha tsy ho lazaina nefa an! Tena sarotra be izany ka! Ataoko ahoana ny fikarakarana ny razana sy ny sisa? Fa toa variana be ange izany zanako izany e! Neny a! Ahoana izay anaka? Ianao ve mino an'izany lahatr'Andriamanitra izany? Mino aho, ary tena mino azy aho ka! Fa ahoana? Mino ve Neny fa ny zava-drehetra dia efa voalahatr'Andriamanitra daholo ary matoa Fa mahasoa antsika. Eny anaka. Fa inona daholo aloha ny anton'izany fanontanianao izany e? Moa ve misy idiran'ilay fanontaniako? Tao anatin'ny ady sarotra nifankahitanay sy Tsiaro ry Neny a! Lafo be daholo hono ny fanafodinao ka tsy hitany intsony izay natao. Rehefa izany dia nanao izay fomba rehetra nahazahoana vola haingana izy. Dia toy izao ny fandehan'ny tantara ka miangavy anao ary aho mba ho tony tsara e! Fa nisy inona ry Minja a? Jereo ary Neny fa taitaitra be sahadiko. Humm, izaho izany tsy hitantara. Hay, ndry koa retsy a! Ao fa efa tony aho e! Humm, ka izao ary dia henoy tsara e! Dia izay ry Neny no nanay sy Tsiaro a! Dia aiza izany izao no misy azy? Dia manahoana ny fahasalamany izao? Fa toa tsy valianao ary Menja a! Aiza fa hijery azy? Ela marefo be ry Neny e! Mbola tsy tokony hitsangana eto akory. Tsy maintsy mahita an-janako aho ry Menja a! Neny a! Efa eto aho fa avelao aloha ny dokotera hanao ny asany. Tena nahirana ahy ny hilaza ny tohin'ny resaka eto ka! Jereo sahady ary ity paoziny. Lasa hafahafa be tampoka teo. Menja, lazao ahy raha misy mahazo an'i Tsiaro fa aza misalasala ndry e! Lazao fa vonona ny hihaino anao Neny. Nahazo faritra saro-pady loatra ny ratra nahazo azy ry Neny dia tsy tana intsony ny ainy. Ah! Ny zanako! Tsy tsiaro. Neny. Maty? Tsy maty ny zanako e! Ah! Mama marary ahy. Neny ah! Neny! Tena safotra ity. Dokotera! Dokotera! Vonjeo re ny reniko e! Dia lasa tokoa ve ianao ry Neny? Lasa tsy hiverina eto intsony. Andre, tsy tantiko e. Vao teo nifankahitantsika mianaka dia efa nandao sahady koa ianao. Tsy rariny e! Tsy rariny izao. Tsy misy azoko antenaina intsony amin'ity fiainana ity. Tsy dada, tsy neny, tsy zoky, tsy zandry, tsy havana mba fantatra. Fa maninona no misy e? An? Aleoko aho maty toy izay hitondra an'izao fahoriana mahafaitra izao. Aiza daholo ny fanafodin'i Neny teo? Mango daholo ireto dia hanaraka an'i Neny aho. Hanaraka anareo telo mianaka fa tsy hijanona re ireto. Tonga dia asesiko hanina daholo ireto. Tsy ho ela intsony dia eo antsika ry Neny a. Zay, laniko daholo izy teo. Ary aleo hatory eto akaikinao eto aho dia eto aho miandry ny fandaozako ny tany. Hay, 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 misy manindrona mafy any anatiko izany. Aleo fihiniko mafy ianao ry Neny a. Mino aho fa izao ny ora farany. Ho. Mora andehanako. Ve, veloma ry tany feno haizina. Kolo FM nanolotra ho anao. Antom-piainana. Tantara mitohy, nosoratan'i Tsiresy Kely. Novelomin'i Tapa-porohana, Christophe Rabearimanana ary Faly. Niaraka tamin'i Saoly Rakotonanahary sy i Soa Faniry. Nandray feo, Avatra Andrianarivo. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa, Tapa-porohana.